Andriamanitra indray tsika mbola afaka hatrany mbola hanohy mihazakazaka ary somary ho zaraiko roa ihany no hafatra androany an. Ny anankiray dia mifantoka be dia be aho indrindra amin'ny fahatsiarovan'ny olona ny ity hoe Paska ity. Ary mangataka amin'ny Tompo aho mba hahazo mihitsy ianareo an. ny zavatra tena tian'Andriamanitra ambara, satria misy zava-miafina lehibe tokoa ny Paska. Fa ny tapany voalohany aloha dia tiako ihany mbola manazava foana ny amin'ny iraka izay ampanaovin'Andriamanitra an'izao fikambanana izao eto anivon'ity izao tontolo izao ity. Tsy mitsahatra mihitsy ary tsy maintsy mamerina an'izy ity foana. Mba hahatonga ny olona rehetra izay mihaino ny hafatra izay itondran'ny fikambanana fa misy mission izay name napetrak'Andriamanitra mihitsy ho tanterahan'izao fikambanana izao dia ny hoe ho fanasina ho vavolombelon'ny filazantsara marina afaka manohitra ny fakam-panahy eo amin'ny endriny rehetra. Tsy tiako hoe amin'ny endriny rehetra satria any amin'ny sehatry ny asa aman-draharaha no tena rakotry ny fahotana. Tao anatin'izany asa aman-draharaha izany mantsy no namoazan'ny Tompo ahy ary mahita sy mahafantatra tsara ny tena fahalovana ao anatin'izany. Ary any no tena ahitana ny ota isan-karazany. Ary tena tsy diso mihitsy Andriamanitra ary Nametraka ity fikambanana ity satria tena notolorany mihitsy hoe any ny lalana alehanareo satria any no tena raha ny marimarina sady kitro ifaharan'ny firenena ny asa aman-draharaha no azahoan'ny olona koa manomana ny mandrakizay e! Indraindray misy olona ange tsy mieritreritra e! Fa ny fihetsika ataony anatin'ireny toeram-piasana ireny ange dia manomana ny lalana e! Manomana ny lalana ho any amin'ny fahaverezana na manomana ny lalany ho amin'ny fiainam-pahasambarana. Ka tsara mba alalana ny mihitsy. Ary izany no mahatonga ny toriteny hoa apetrako foana ary mahitsy dia mahitsy foana ny toriteny satria efa napetrako izy ity ary marina. Raha mbola foto-pampianaram-piangonana tsotra fotsiny no hoentinareo ry havana, tsy afaka manohitra fakam-panahy nareo. Raha mbola fombafomba fivavahana, doctrine isan-karazany, tsy afaka hanohitra fakam-panahy ianareo. Efa 200 taona mahery teo ange angamba raha ny fivavahana teto Madagasikara e. Nefa hitantsika hatrany izao izao ny fandehany. Ambony ambany, ny fankahalana, ny fitiavan-tena, sisa sisa e, rakotra, ny fijangajangana moa dia mikoriana fotsiny efa fiainana mandeha ho azy izany e. Kanefa ny ankabeazan'ireny dia izao. Ho avy indray izao ny Paska dia hino dia hoy izy mianakavy. Feno indray ny fiangonana. Dia ho avy ny lakamisy masina dia manotsanotsa. Rehefa avy eo rehefa ny atao ihany ny atao. Dia efa tsara fa raha mbola fotopampianarana tsotra tsy afaka manohitra ny fakam-panahy nareo. Fa androany hiresaka aminao kely aho mba hahafahanareo tena mijoro mihitsy hoe azo atao ve tena mandresy na dia efa ao anatina problema aza. Valinteny omeko anao, azo atao ny mandresy tompoko. Azo atao na ao anatin'ny problema faran'izay sarotra aza. Hoy aho hoe tao anatin'izany ange ny fiainako e. 33 taona ange niaina tamin'izany e. Zaho lazaiko anareo raha za mitory teny aminareo zao, tsy hitory an'izao mihitsy aho raha zavatra tsy azoko antoka zao. Fa tena azo antoka mihitsy ny fandresena ny havana. Fa hiresaka aminao mantsy eto ao inona ny fanalahidin'ny fandresena rehefa avy eo. Fa te hametraka anareo fotsiny aho hoe ianareo izay mpiasa rehetra rehetra mandre ny hafatra tahaka amin'izao izany an. Misy mission ampanaovin'Andriamanitra anareo any. Ary ho adinon'Andriamanitra ianareo tsy vitanareo io mission io. Ho adinon'Andriamanitra ianareo. Tsarovy izao toriteny apetrako aminao izao raha ianao no lasa aloha. Fa hiseho anatrehan'Andriamanitra tsika indray andro any. Mpiasa, adinon'Andriamanitra ianao. Misy iraka ampanaovin'Andriamanitra anao eo anatrehan'izao firenena ao anatin'ny fahalovana izao. Manohitra, tokony hanohitra hatramin'ny farany tsika ry havana. Ny fahotana rehetra izay mety mitranga. Tokony hijoro isika hampiseho mihitsy hoe manao ahoana marina tokoa moa izany atao hoe kristiana izany eo anivon'izao tontolo izao. Manao ahoana? Aza resilesina Maivamaivana izao hafatra apetrako aminao izao fa hitsaran'Andriamanitra antsika izao. Any anatin'ny seha-piasa manarahana ianao. Tian'Andriamanitra ianao ho fanasina, ho fahazavana. Marina le le hira teo hoe aoka ho hita amiko. Asa raha mba azonareo tsara hoe aoka ho hita amiko. Jesosy mandehandeha izany dikany. Miara-monina amin'ny fiaraha-monina Jesosy, asa ny ahoana ny fiainana ao anatin'ny toeram-piasana. Mila mijoro tsara, mila manoro. Jereo tsara ange ry havana Josefa e. Josefa ange raha nisy fakam-panahy mahery vaika tamin'ny tovolahy ange izany e. Tovolahy tena atao maizaza ange izany no nalaim-panahy tamin'ny fijangajakana izany e. Sao dia heverinareo fa hoe eh, tena i Josefa angamba tena Andriamanitra kely. Tsia, olombelona tahaka azy tahaka anao iny. Fa nahoana izy sambany ohatra hoe sanatria amiko no teo atrehan'Andriamanitra aho. Fa maninona? Satria fantany tsara ny mission. Ary ianao, any amin'ny toeram-piasana misy anao io, io ny mission. Aza mitady zavatra lavitra. Aza mandeha hanao tafika masina any fa ao amin'ny asa aman-draranao tafika masina. Ao. Aza maka lavitra. Be dia be ange ny olona mila vonjena ao manodidina anao e. Ary izany nametr'Andriamanitra ity fikambanana ity. Mety angamba ianao leo hoe zany foana re zany, tena zany foana tokoa ry havana no ambarako aminao. Raha mbola velona koa ry havana dia izany no ambarako aminao. Lazaiko aminao, misy ampanovon'Andriamanitra antsika izany. Izany vitan'ny olona rehetra izany, tsy mila étude biblique izany, fa raha vao nandre i Jesosy izany aho, afaka miseho ny fitondran-tena madio. Tsy mila ny andraso aloha, andra, tsy mila an'izany. Jereo tsara daholo ange ilay vehivavy samaritana izay averina foana matetika. Minitra vitsivitsy fotsiny nihaonany tamin'i Jesosy, nandresy lahatra ny Samaritana namany izy. Tsy ny filazanao akory hozy izy, tsy, fa izahay mahita, mahatsapa fa izay tokoa ilay Mpamonjy. Asa raha mba azonareo tsara izany zavatra izany. Ianao izay mpiasa rehetra, mpiasa tanana ianao, mpiasa birao ianao, mpiasa am-barotra ianao, ho avy ny fotoana izay tsy maintsy hanadinan'Andriamanitra antsika. Manadino an'Andriamanitra koa izany raha tsy manambara an'izany aminao aho. Izany izany ny anton'ity fikambanana ity angamba. Ka raiso ny torolalana rehetra. Raiso daholo izay torolalana rehetra. Tsy ny fotopampianaram-piangonana no zava-dehibe fa ity Baiboly ity eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina ity. Ity koa ange no ampiasain'ireo fa izany hoe rehefa rehefa te hitarika olona izy dia manana ny azy manokana. Hainao ato anatin'ity fikambanana ity aho, ity rahateo moa ho an'ny olona rehetra rehetra, dia heveriko fa manana tombo anao mihaino. Mahafinaritra mihitsy raha any any amin'ny nosy hafa any vao nahazo sms fa mivory ireo amin'izao fotoana izao, mivavaka, mpiasa izany an. Mandray an-jareo foana, mifandray amin-jareo matetika foana. Mijoroa tsara nareo vavolombelona an! Aparitao ny asa fitondrana filazantsara ary misaotra Andriamanitra fa tena miasa tokoa ireo mpiasa ireo. Mpiasa tsotra ireo any amin'ny zone franche any. Fa tena ataon'Andriamanitra fiasana izy ireo amin'izao tsika miteny izao. Ianao. Varotra ianao. Fantatro izay asanao. Ianareo ny fanasina, ianareo ny fahazavana. Raha notadiavin'Andriamanitra. Ary ity fikambanana ity hoy aho, tena tsara petraka mihitsy ny nametran'Andriamanitra azy. Fa tsy Andriamanitra manatona mihitsy, manatona ny mpanota. Ianao, manomboka androany, izay maheno an'izao nareo, mijoroa, manodidina anao ao, ampahafantaro ny olona. Herinandro masina miverina foana anie ity herinandro masina ity. Somary ampahatsiahina kely an'izao ianao. Fa izany no antony ry havana ny fisian'izao fikambanana izao. Raha mbola mihiratra koa ny masoko aho, raha mbola velona aho dia tsy maintsy hampahafantatra anareo an'izany foana fa izany no misy ao ry havana. Rehefa tsy hita intsony aho izany mbola mety handeha ihany ny CD any ho any. Fa androany ianao, aoka hanana fanapahan-kevitra ianao, aza hirahiraina fotsiny hoe aoka ho hita amiko. Aoka ho hita amiko ny fomba fiteny. ny fomba fihetsika, fifandraisana aman'olona, ireo fifandraisana miasa aman-draharaha, manao zavatra tsara, madio, mendrika. Aoka ho hita amiko Jesosy, manao izany Jesosy, izany raha mandehandeha ety ambonin'ny tany. Aoka ho hita amiko Izy. Ny lohatenin'ity hafatra anao ity ry havana dia ny hazo fijaliana loharano kely ho an'ny kristianina marina. Resaka hazo fijaliana tsika androany. Raha manaraka tsara tsika. Ilay tenin'Andriamanitra izay raisintsika azy dia ilay ato amin'ny Korintianina voalohany, toko voalo, toko voalohany andininy faha 18. Ny hazo fijaliana, loharanon-kery izay hoentintsika mamakivaky izao fiainana izao. Mila mamantana tsara tsika. Izao ny tenin'ny Tompo ato, amin'ny anaran'i Jesosy, andininy faha 18, Korintianina voalohany, toko voalohany. Fa ny teniny amin'ny hazo fijaliana dia fahadalana amin'izay ho very, fa herin'Andriamanitra kosa amintsika izay ho vonjena. Aleloia! Herin'Andriamanitra! Raha mandinika tsara tsika ry havana fa naninona moa? Inona moa no tena sarobidy, zava-miafina ity atao hoe hazo fijaliana ity ry havana? Tsy ilay ataon'olona ety amin'ny kabone ety matetika fa zao nareo kely tsara dia aty aty daholo. Fahadalana ao amin'izay ho very ny tenin'Andriamanitra ve? Fa herin'Andriamanitra. Alao ilay tenintsika tena hijery ny tena sens izy io. Satria ao ny loharanon'ny fandresena hoentina mamakivaky izao fiainana izao. Ny Raha ny Testamenta Taloha ilay havana jerena any amin'ny Deoteronomia toko faha-21 any andininy faha-23. Fa ny Deoteronomia toko faha-21 mihitsy an, dia ny olona izay ahantona amin'ny hazo an, dia olona voaozona. Izany hoe toerana izay tena fanalam-baraka, fahafatesana faran'izay ambany indrindra. Zany ny olona ahantona ny hazo. Tsy ity lakroa hitantsika ity fa hazo. Dia eo amin'ny Deuteronomie eo nareo dia misy hoe fa voaozon'Andriamanitra izay miantona ny hazo. Izany hoe tena fahafatesana faran'izay ambany indrindra. Dia naninona moa ilay Jesosy no nahantona teo? Dia tsy efa lasa hatreo tarehintsika indraindray. Fa maninona ilay Jesosy? Ny hazo fijaliana ry havana Tiako apetraka aminareo, tsy mahazo misaraka io amin'ilay Jesosy Andriamanitra tonga nofo. Raha vao miresaka hazo fijaliana dia tsy maintsy tokony hafantatra tsara tsika manao hoe fa naninona moa Andriamanitra no tonga nofo? Tsy mahazo misaraka io. Ny Romanina toko fahavalo andininy fahatelo angamba izay raha tsy diso ahy tena milaza tsara mihitsy. Romanina toko fahavalo. Arao tsara hoe Fahafatesana faran'izay ambany an! Olona voaozona no ahantona ny hazo. Jesosy nefa Andriamanitra nahantona tamin'ny hazo. Dia mazava, any amin'ny Galatianina moa izy dia izao no nambarany hoe tonga voaozona mba hamonjy antsika sy hanafaka antsika amin'ny ozona. Raha ny marina izany an, raha ny tena lojika mihitsy, Io fiantonana amin'ny hazo io no tena mendrika ho tsika rehetra eto. Tsika tsirairay avy eto manomboka amin'ny tenako. Io no tena mendrika antsika. Izany hoe le tena fahafatesana faran'izay ambany indrindra. Izany no dikan'io. Hoy aho teo hoe tsy mahazo misaraka amin'ilay Jesosy Andriamanitra tonga nofo. Dia jereo amin'izay aloha ilay Romana toko fahavalo. Vakio tsara io andininy fahatelo. Fa izay tsy hainany, izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofo no nahalemy azy, dia vitan'Andriamanitra taminy nanirahany Zanany, Jesosy, naka ny endriky ny nofo ota amin'ny ota mba hanameloka ny ota. Eo izany isika dia manomboka sady tsy maintsy ilay nofo no hoentina nanapotehana ilay ozona. Dia ary io an, io hoe Jesosy Andriamanitra tonga nofo io, tena faly mihitsy ny devoly tamin'io lazaiko anareo. Tena tsy takatry ny devoly mihitsy fa raha fantany io, tsy mba namono an'i Jesosy izy. Ary io tena saindanin'Andriamanitra ry havana. Nafenin'Andriamanitra mihitsy io. Jereo tsara. Io hazo fijaliana io mantsy an, rehefa tena manaraka tsara ny tantara sisa na tamin'ny andron'i Jesosy aza, dia fantatry ny devoly tsara izany fa hoe io izany no tena fahafaham-baraka farany ambony indrindra. Raha ny marina dia hoe io no tena fampiasan'i Satana ny tena fahefany sy ny heriny. Rehefa tena manala-baraka olona izy dia io. Io hazo fijaliana io. Ary tena indrindra no tena saintanin'Andriamanitra. Nisy fotoana aza raha tadidinareo tsara tany amin'ny Matio any hoe nangina nisy Andriamanitra tamin'io nofo io. Tsy niteny, navelan'Andriamanitra mihitsy. Ary teo indrindra no tena nojeren'Andriamanitra tsara an'ity Satana ity. Namparan'i Satana ny heriny manontolo mihitsy io Jesosy io. Hiresaka aminao anankiroa androany aho. Ny tena harena sarobidy io vokatry hazo fijaliana io. Ary androany io raha tena azonao tsara io an, dia ho azonao ry harem-pahasoavana anankiroa ireo. Hoy aho taminao teo hoe, io hevitra sy fiasan'Andriamanitra io an, no hevi-dalina mihitsy izay tsy takatr'i Satana. Narahany ihany, narahany hatramin'ny voalohany, nampijaliany, nataony daholo izay zavatra rehetra rehetra, navelan'Andriamanitra. Fa rehefa tonga tamin'io fotoana io amin'izay izy, satria nahoana? Io fotoana io ry havana, io fara-tampony io indrindra no tena ampisehoan'Andriamanitra ny heriny ary anolorany ny fandresena ho antsika. Io fotoana fara-tampony io. Ao amin'ny Matio moa izany raha hitanao tsara. Nampangin'Andriamanitra amin'izay ny rehefa nijery an'i Jesosy izy. Nangina mihitsy izy. Satria nahoana? Lasa amin'izay Satana tena niasa. Nanomboka niviravirainy mihitsy Jesosy hatramin'ny voalohany. Viravirainy, nampitondrainy tana-vesatra, kapohana daholo ny tenany. Narahan'Andriamanitra tsara. Tsy takatry ny sain'ny devoly mihitsy io angamba. Fa io ny ao no tena sain-dalin'Andriamanitra lalina indrindra. Ary tian'Andriamanitra ho ampahafantarina antsika amin'ity Paska ity. Raha tena manaraka tsara an'io hazo fijaliana isika, hoy aho teo manao hoe maninona moa ny nofo? Maninona Andriamanitra tonga nofo? Be dia be ange ny fivavahana tena Andriamanitrareo izany zavatra Andriamanitra nofo tsy takatry ny sain'ny olona io. Mivavaka amin'olona ianareo. Izany no mahatonga ilay tompom-pivavahana maro samihafa hoe aa tsy Andriamanitra le Jesosy io e! Satria tsy takany. Mitovy fisainana amin'ny devoly daholo ny olona tsy ny olona tsy mahatakatra an'io hoe tsy Andriamanitra. Mitovy fisainana amin'ny devoly daholo ny fivavahana rehetra izay tsy manaiky an'i Jesosy ho Andriamanitra tonga nofo. Ary voafitaka amin'io daholo. Ary izany indrindra ry havana navelan'Andriamanitra io. Tamin'ny fotoana anankiray fara tampony mihitsy namparan'ny devoly amin'izay ny heriny dia hitantsika tsara teo fa hatramin'ny fahafatesana. Izay zavatra izay tsara fantatsika tsara aloha hoe ny nofo no nana nofo izany an no sehatra tena nampiasain'Andriamanitra nampiasain'i Satana no entina nanavitana an'Andriamanitra ny nofo ny filàn'ny nofo ary ho tsara ange hatrany amin'ny Genesisy e hazo maha te hihinana maha-mpitsiriritra maha te hizara zavatra filàn'ny nofo daholo ange izany e. Ary io nofo io zany an, no tena toerana iasan'i Satana mihitsy mba hahatonga ny olona hanaravotra an'Andriamanitra. Ilay nofo. Ao anatin'izany ny saina, ao anatin'izany ny vatana. Io vatantsika io izany an, io saintsika io izany an, no tena sehatra iasan'ny devoly. Tsy misy afaka mandrava an'io raha tsy ilay Andriamanitra tonga nofo. Ohatran'ny alina anie izy io e, raha tadidinareo tsara. Raha nisy olona, ataontsika hoe tratran'ny tuberculose ilay olona, dia inona no fanefitra ho atao amin'iny? Ilay otrikaina tuberculose ihany an, no amboarina, dia atsofoka ao amin'ilay olona, dia manjary manana fanefitra izy. Dia ohatran'izany daholo ny vaksiny rehetra rehetra. Mitovy amin'izany mihitsy. Io nofon'i Jesosy io. Raha manaiky an'io Jesosy io ianao, Andriamanitra tonga nofo ka ekenao, misy vaksiny ota ao anatinao ao. Azonao tsara ve? Fa mbola hiteny aminao mantsy ahoana ny fomba azonao rehefa avy eo. Vaksiny ota, ilay Jesosy Andriamanitra tonga nofo, no tena teo amin'ny hazo fijaliana. Araho tsara ve? Ny faneken'ny olona an'i Jesosy Kristy, ilay Andriamanitra tonga nofo, dia manana fanefitra izy azahoany manohitra ny fahotana. Romanina toko fahavalo, vakio tsara andininy fahatelo. Nanapotehan'Andriamanitra, verintsika vakina ange, fa izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofo no nahalemy azy, dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny Zanany, Jesosy, naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota ka nanameloka ny ota tao amin'ny nofo. Azonareo tsara mihitsy izay ny antony. Ny antony nahatonga an'io Jesosy io tonga nofo izany an, dia ny mba hanapotehana ny nofo, filan'ny nofo, handresen'ny olona ny filan'ny nofo sy ny asan'ny nofo rehetra. Eo izany isika dia efa mijery. Fa maninona ny olona sasany kristianina sasany tsy manaiky ny asan'ny nofo? Misy baraingo lehibe amin'ny herin'ny hazo fijaliana. Nomen'Andriamanitra isika fandresena ny nofo tamin'ny alalan'ny nofon'i Jesosy. Be dia be tsika izao handray fanasan'ny Tompo. Maro tsika izao mihinana an'ilay mofo. Misy dikany lehibe io. Ny olona mandray ny nofo mandresy ny ota. Tokony ho fantatsika tsara. Nandresen'Andriamanitra ny ota tamin'ny alalan'ny nofon'i Jesosy. Io tandindona io ataontsika izany amin'ny fandraisana io. Mandray ny nofo. Mila mandinika sa tsika? Vita vaksiny ny ota ve ianao? Raha nandre an'i Jesosy Andriamanitra tonga nofo fiainanao ianao an, dia hozy ny tenin'Andriamanitra, ary ny ota hozy ianao tsy hanan-kery anareo. Nareo izany tsy mety tenin'Andriamanitra ve? Ary ny osa, ary ny ota tsy hanan-kery anareo hozy ny tenin'Andriamanitra. Azonareo tsara izany. Raha vita vaksiny, dikan'izany, ary ny aretina tsy fantako tsy hanan-kery amiko. Raha vita ny vaksiny DT-coc dia tsy manan-kery amiko izy. Ary ny tenin'Andriamanitra marina. Fa maninona isika no mbola manantena antsika ny ota? Baraingo lehibe io amin'ny herin'ny hazo fijaliana. Androany aho, amin'ity Paska ity, fotoana fandinihan-tena. Manaiky an'io hazo fijaliana io ve ianao? Ilay Andriamanitra tonga nofo nipotehina teo amin'ny hazo fijaliana, izay nanaparan'i Satana ny heriny rehetra rehetra, mba hanapotehina ny filàn'ny nofo rehetra. Izany ve ihany no tena sarobidy amin'izy io? Raha mbola mitohy ihany ny tantara, raha mijanona fotsiny amin'ny hazo fijaliana Jesosy ka maty teo, dia mitovy kilasy amin'ny jiolana izy, fa tsy azo sarahana amin'ny fitsanganany amin'ny maty eo. Ary izay no tena fandresena. Tsy azo sarahana ny hazo fijaliana sy Jesosy tonga nofo. Tsy azo sarahana ny hazo fijaliana ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Dia hozy izy Paoly indray mandeha hoe, Tsy izaho intsony no velona sisa, fa Kristy no velona ato anatiko. Voahombo miaraka amin'i Kristy amin'ny hazo fijaliana aho. Tena resaka ara-panahy no apetrako aminareo androany an. Raha voarainareo ity dia izao, tsy hanan-kery amintsika intsony ny ota manomboka androany. Fa matoa io manan-kery, minia manota ianao. Matoa ny ota manan-kery, minia manota ianao. Ary hoy Izy any amin'ny Hebreo toko fahafolo hoe, raha minia manota ianao, mampatahotra tokoa. Tsisy famonjena azo tantanina. Minia manota. Dia hiteny ianao manao fa mbola olombelona ihany anie. Mbola olombelona. Tsia! Tsy mba fitenin'ny kristiana izany hoe olombelona ihany. Tsy mba fitenintsika izany. Tsy mba fiteny hoe olombelona ka tsy maintsy solafaka. Tsy marina izany. Manjary diso ilay tenin'Andriamanitra hoe hamita tsy hanan-kery aminareo. Mila mieritreritra tsara isika amin'ity hazo fijalian'ny Tompo ity. Sarobidy ny hafaliana. Dikan'izany, manomboka amin'ny fotoana izay andraisan'ny olona ny famonjena, ny fanekena. Azony atao amin'izay ny manohitra tahaka an'i Josefa manao hoe, Sanatria amiko ny handray an'io vola tsy marina io aho. Sanatria amiko ny handray an'ity vola tsy vola maloto ity. Na tsy manana n'inon'inona aza aho. Sanatria amiko izany. Izany no tenin'ny olona nandray an'i Jesosy Kristy izay maty tamin'ny hazo fijaliana. Sanatria amiko nanao an'izany. Paska hitondra fanafahana ho antsika angamba ity raha vonintsika. Mba tsy handalo foana eo amin'ny fiainantsika izany. Voahombo niaraka tamin'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Hiresaka aminao amin'izay hoe ka ahoana ny fomba tena iainana amin'izany satria izany no tena zava-dehibe. Hoy aho taminareo teo hoe tsy azo sarahana ny fahafatesan'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana sy ny fitsanganany tamin'ny maty. Midika inona ny fitsanganana teo amin'izay ry havana vao tena zavatra sarobidy mihitsy. Satana ho'a dia nanantena fa vita teo ny tantaran'i Jesosy. Nanantena mihitsy izy fa izay no vita. Nefa raha manaraka tsara ny tantarantsika, rehefa afaka ny fotoana andro vitsivitsy dia nitsangana ny Tompo. Nangatsiaka ny Satana. Ary io fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty io ry havana mbola antoka ho antsika mihitsy. Ahafahantsika mandresy ny asan'ny maizina rehetra eto anivon'izao tontolo izao. Antoka ho antsika ry havana io. Averiko tsara. Ity nofo ity an, no tena mandeha antsika mihitsy amin'izao andro farany izao. Ity filàn'ny nofo, ny fahafinaretan'ny nofo, ny sitrapon'ny nofo. Ao anatin'izany ny zavatra jeren'ny maso, ao anatin'izany ny zavatra henoin'ny sofina, ao anatin'izany ny zavatra ilain'ity vatana ity. Io mihitsy ny fiasan'i Satana. Ary io ny havana tena tian'Andriamanitra nomena antsika ny fandresena mikasika an'izany. Hoy izy ilay ao amin'ny Galatiana toko faha toko fahadimy hoe, Mifanohatra ny nofo sy ny fanahy. Androany ianao ry havana, tiako indrindra hitarika anao Ireto ny zavatra hapetrako aminao. Raha tena voarainao marina mihitsy, resy lahatra ianao, eo aza ny hitarika anao. Inona no tokony ho ataonao? Satria efa vitan'Andriamanitra, izaho sy ianao no tokony ny nilefonina sy nantona teo amin'ny hazo fijaliana. Nosoloin'i Jesosy toerana antsika. Nosoloin'i Jesosy toerana antsika. Harena lehibe. Ohatran'ny olona levo gaga be nahazo amnistie. Tsisy ange ry havana zavatra tena marina tena ho any amin'ny efa nahazo amnistie. Sady amnistie latsaka ry havana no avy tsy azonao e. Asa raha mampitahy eo zany. Ary miaraka amin'izany ry havana inona? Arao tsara ry havana rehefa nikorona ny ran'i Jesosy voafafa ny lasa rehetra. Asa raha mba tena iainanao. Ny lasanao rehetra vao fa ngorona ny rà Jesosy. Ary raha mbola mino fandroany koa ianao, ny aretina rehetra hositranin'ny Tompo daholo. Nokapohana ange Jesosy io havana. Alohan'ny hitonga teo amin'ny hazo fijaliana anie havana dia nokapohina izy io. Raitra 39 araka ny voalaza. Nifantoka tao an-taona. Izany no herin'ilay nofo ry havana. Ary tiany ho tolotra antsika izany androany. Mila miaina an'izany isika ry havana. Mila miaina an'izany. Tandremo tsara ry havana. Fa sao dia tratran'ny ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha 19 hoe mpianatra tany Efesosy. Mino koa aza, voalazany koa. Kanefa tsy nandray izany Jesosy izany tao anatin'ny fiainany. Mahalala fotsiny hoe efa 2000 taona mahery lasa izay nisy izany Jesosy izany dia voaomby teo amin'ny hazo fijaliana dia maty dia nalevina. Fantatra ireo asan'ny apostoly toko faha 19. Dia rehefa nanontaniana hoe voarainareo ve? Tsy ho renay akory izany. Sao dia mijanona koa amin'ity Paska falalovanao ity. Mba nahatsiarotsiaro ianao ilay lalan'ny hazo fijaliana. Mba torotoro ihany ny fo. Kanefa rehefa lasa ny Paska, injay ny fahoriana. Wasawasa mipetraka indray. Fahafinaretan'ny nofo mipetraka. Tandremo tsara. Fa ianareo izay mihaino ity hafatra ity, izay manaraka izao toriteny izao, ny zavatra tian'Andriamanitra aminareo dia izao, mba hisy hery ho anareo izany Jesosy Kristy maty sy nitsangana tamin'ny hazo fijaliana izany. Voalohany indrindra, mamela ny heloka rehetra Izy, ary ny faharoa, mitondra ny aretintsika rehetra Izy. Fantatro ianao izay izay manatrika eto. Na ny fahotana rehetra izay vitanao hatramin'izay, tsisy ho tsarovana intsony ny Tompo raha manaiky Azy ianao androany. Tsy ho tsarovana intsony izany no herin'ny ran'i Jesosy izay milatsaka teo Kalvary. Ary ny aretina, inona ny aretinao? Tsy fantaro ianao raha manatrika ety, inona no aretinao androany? Raha mino ianao fa Jesosy Andriamanitra tonga nofo no kapohina noho izany aretinao izany, omeny Tompo fanasitranana ianao androany. Na aretina inona izany atao problème izany, ny an'Andriamanitra tsy te hahalala hoe inona ny aretinao. Ny an'ny dokotera mbola manao scanner, ny an'Andriamanitra tsy miraharaha izany fa na inona na inona aretinao, mitondra ny aretintsika Izy. Mivesatra ny fahotantsika Izy. Sitrana izany marary androany, tsangano ny tanana. Ho sitran'ny Tompo izany ianao androany e! Fa raha izao no herin'ny hazo fijaliana ry havana, ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty hanaporofo fa velona Izy. Ary hanaporofo aminao Izy hanafaka anao androany, satria tiany ianao hanompo Azy. Izay ry havana, reto ny dingana asehoko atolonao. Misy dingana atolotro anao reto, hijanona aho. Minoa ny hazo fijaliana, fa ho anao no nanaovana izany. Aza miteny hoe ho an'izao tontolo izao fa ho ahy Jesosy io. Za Jesosy no tena tokony ho teo an! Fa nisoloanao ahy. Ho ahy. Mino izany aho. Ary androany no raisiko anahy mihitsy izany, personnel. Sarobidy be anie izany. Raisiko anahy izany androany. Mino izany aho Jesosy ô, fa ho ahy mihitsy ny nahafaty anao teny hazo fijaliana. Vavaka ataonao mangina izao torolalam-piarahamonina izao an. Na marary ianao, na mbola mpanota be ianao, fa androany, ny hazo fijaliana dia izao, misolo vola anao. Mitenena hoe, mino aho Jesosy ô. Fa noho ny amiko nisy nahafaty anao teo amin'ny hazo fijaliana, namonoana anao izaho, noho ny passeriko rehetra izay ratsy, noho ny fotako rehetra izay ratsy, noho ny amiko. Faharoa, raiso amin'izay izany androany. Ho raisiko izany androany. Misy opération miracle ataon'ny Tompo aminao androany ry havana. Ataovy fotsiny fa. Aza mieritreritra hoa nareo fa efa ela be nivavaka. Aza mieritreritra nareo fa efa mino aho an! Fa ilaina ny manavao hatrany. Ilaina ny mandinika ny tena satria hanova ny tantaram-piainanao mihitsy izao mantsy. Be dia be loatra manko tsika ny ataraina mbola mahatsiaro galera be, mbola mahatsiaro ny zao foana e, problema foana e, zao foana isan'andro isan'andro. Zany ny ankabeazan'ny mpino. Fa misy zavatra tsy mety ao ry havana. Misy zavatra tsy milamina ao. Dia hery ny ady fijaliana io. Androany ianao tsy olona hitaraina an'izany intsony ianao raha azonao io fa hiresaka momba ny fandresen'ny Tompo foana ianao amin'ny androm-piainanao. Raha vao renao io fa tsy isaky ny mandeha ianao tena entana ity fiainana ity ka marina izany ko. Raha tsia, tsy ho izany intsony ny langage-nao androany fa misaotra anao aho Tompo fa nomenao fandresena amin'ny herin'ny hazo fijalianao izay. Faharoa ry havana, raiso amin'izay izy. Fahatelo, io ry havana no tena Zava-dehibe. Miorena amin'izay aho. Rehefa vitan'ny Tompo teo amin'ny hazo fijaliana ny famonjena, dia izao ny zavatra tokony ho fantatsika. Somary mamerina aho. Natsangan'Andriamanitra amin'izay ianao ho isan'ny zanany. Handova ny teny fikasana rehetra. Teny fikasana rehetra. Eo amin'izay no ahafantaranao hoe velona ve io Jesosy io. Ny teny fikasana no ahafantaranao fa velona Jesosy. Fa tsy resaka finoana fotsiny hoe za aloha dia mino e, za aloha dia mino. Tsy izany mihitsy. Fa ny teny fikasana izay nomen'Andriamanitra anao mikasika ny famelan-keloka, mikasika ny fanasitranana, mikasika zavatra maro, izay no mivelona. Mivelona eo ambonin'ny teny fikasan'Andriamanitra lova nomeny anao io. Manana harena sarobidy ianao androany. Teny fikasan'Andriamanitra. Miorina eo ambonin'ny tenin'Andriamanitra. Ny fahefana ry havana. Manovà izay ny tontolom-piainana e. Manova tontolom-pisainana. Manova tontolom-pitenenana. Manova tontolom-bavaka. Tsy dia vavaka fitarainana fa mivavaka manomboka androany. Misaotra anao aho Jesosy fa tena velona ianao ato am-poko. Manova ny tontolom-piainana. Manova ny tontolom-bavaka. Ovay amin'izay manomboka androany ny fomba fivavaka. Raha tena voarainao io herin'ny hazo fijaliana io, manomboka androany ianao. Ovay amin'izay ny fomba vavaka anatrehan'Andriamanitra. Misaotra anao Andriamanitra ô, misaotra anao aho Jesosy fa zao nampahafantarinao ahy ny herin'ny hazo fijaliana androany. Nampahafantarinao ahy ny fahasoavana roa avo lenta nomenao dia ny faneran-keloka sy ny fanasitranana. Averiko foana ireo an. Harena anankiroa sarobidy ry havana nomen'ny Tompo anao an. Vavaka isika ary rehefa avy eo an, porofointsika raha marina izany ny fiainantsika tsirairay avy. Misy harena roa sarobidy nomen'ny Tompo anao androany. Vita izany ny vavaka dia izao, olom-baovao ianao. Olom-baovao ianao raha marina ny fandraisanao an'I Jesosy io. Raha vita izany ny vavaka, sitrana amin'ny aretinao ianao. Samy ho tsapa rehefa avy eo amin'izay fa tena eo no Andriamanitra manao opération miracle aminao raha tena tafiditra. Satria fahasoavana roa nge no entiny amin'ity Paska ity. Mandray foana ianao ilay hoe ity mofo ity dia tandindona. Tandindon'inona iny? Fanasitranana anao iny. Tsy marina hoe mihinana an'iny ianao mbola mitoetra amin'ny aretina foana. Tsy marina izany. Satria tandindon'ny dian-kapok'i Jesosy iny mofo iny. Handray manko tsika rahampitso a! Mila somary ampahafantariko anareo tsara mihitsy ny tena fanalahidin'izany. Fa raha tena voarainao androany a, hitondra aim-baovao. Zao ange ny vavaka eo am-pahotr'Andriamanitra e, ho ambinina sy ho salama ny zavatra rehetra aloha tsika e. Ho ambinina ny fanahy, ho ambinina ny nofo, ho ambinina ny zavatra rehetra. Izany ange ny zavatra tian'Andriamanitra omena antsika e. Ka raha handray ianao rahampitso, aoka ho vonona tsara amin'izay ianao. Vonona tsara ho tena misy dikany aminay hoe misaotra anao aho Jesosy noho ny dia kapoka tamin'ny teninao. Misaotra anao aho Jesosy ny amin'ny ranao izay narotsakao mba ho famelana ny heloko ary izay nidiranao any mandrakizay. Ilay dia kapoka kosa ho entinao mamakivaky eto ambonin'ny tany mandra-pialanao eto mba hahitanao ny tena heron'Andriamanitra. Hoy Antananarivo hoe manovà amin'izay ny tontolom-pisainana androany, tontolom-piainana. Rehefa hivoaka ity toerana ity, na ao aorian'izao toriteny izao, n'aiza n'aiza, ovay amin'izay fomba firesakao, fa tsy manan-kery aminao intsony Satana. Tsy manam-pahefana hampitahotra anao intsony izy. Ary izay no tena fanalahidiny ity hazo fijaliana ity ny havana. Isaky ny mivavaka ianao, tsy hoe mandohalika eo amin'ilay vany hazo fijaliana aho, tsy izay mihitsy. Tsy hoe mitondra hazo fijaliana aty aho. Fa le heriny sy ny vokany sy ny dikany ny hazo fijaliana no entinao hiainana eto anivon'ity zao tontolo izao ity. Izay ny havana ny hafatra dia tsy mivavaka amin'izay izao. Raha mbola misy zavatra manelingelina saintsika, ao anatin'izany ny aretina, ao anatin'izany problemam-piainana madinidinika, ao anatin'ny zavatra zavatra manahirana, miverena io herin'ny hazo fijaliana satria io ny loharanon-kery sy ny loharanom-pahasoavana. Aza mieritreritra mihitsy ianao ity problème ity nge samy tsy misy zavatra sarotra eo amin'Andriamanitra io androany. Na inona inona lasanao, misy lasanao ireny hoe fiainam-piainanao mantsy izao indraindray. Misy lasa tsy tena tena franc loatra ianao fa tsy Andriamanitra indraindray. Izany no mahatonga anao sahirana indraindray. Fa androany Andriamanitra te hamafa ny lasa rehetra rehetra dia omen'Andriamanitra pejim-piainana vaovao ianao androany. Ary manana fatokiana dia tsy hitsangana hivavaka. Tena Andriamanitra. Tohizo amin'izay vavaka. Manana fahasahiana. Manana fatokiana fa ny hazo fijaliana dia loharanon-kery ho hoentinao mamakivaky izao fiainana izao. Hoentinao mba manomana ny fiainam-panahinao hidiranao any amin'ilay fiainana mandrakizay. Ary loharanon-kery hoentinao mandresy eto anivon'izao.